Coucou daholo. Efa tsy manenina a. Dia nahazo anah teo tety amin'ny Anosy zay. Dia en fait le zavatra tsisy dikany fa nikoropaka kely fotsiny le manifestant zany. Dia nisy an'iny moto iny izay kopa-tanana manokana fa lasa moa izy ohatran'ny olona rehetrarehetra ihany izy nitsoaka. Dia sady mandeha izy a no nijery avy tany aoriana dia tsy nahita anah. Dia zay dia nidominy aho. Dia nijery dia zay dia ato no mivoaka fa tsy hoe naratra be na hoe zavatra ohatran'izany, tsy naninona za io miresaka tsara. Moto nandona. Moto no nandona fa tsy ny ankizy no nandona na fa izy no tsy nijery tsara. Dia zay ohatran'ny anona rehetrarehetra ihany fa tsy hoe grave be. Dia zay fa tsy manakana. Tohizana foana ny tolona. Tolona tolona fa tsy manakana. Efa tia daholo, efa tia dadanay sy mamanay a. Dia tsara fandraisana be ato tamin'ny HJRA. Dia ny zareo nandray dia efa nanisy antidouleur satria tato no nivoto, satria nitotona tamin'le goudron fa tsy resaka tolona nahazo anah fa ahoana moa le izy? Ny tena boto tsy maty lakry fa voadona moto. Ny olona mitolona potehan'olona amin'ny lakry fa ty sipa kely ty domo moto. Zay e, dia zay fa tsy naninona. Dia le kapa zay. Le resaka kapa. Nareo no miteny hoe kapa fa en fait narary be ny tongotro tamin'le nandeha tenisy omaly satria za nanao tenisy bakiraro tontolo andro. Dia narary be ny tongotrako amin'ny bakiraro. Tsy hoe mila fanazavana fa kamo be fanazava. Dia nanao izay ny antony hoe kapa. Dia androany mba malaladalaka kokoa satria androany zay niaraka tamin'ny GNY nizara rano amin'ny mpitolona tety Anosy. Zay zany programme fa tsy hoe ity fa tsy hoe ity tsy hoe eny e itolona ihany za fa nanampy an'ireo niaraka tamin'ny GNY zay mba kindry Aaron sy Roksavon Roksaijo. Dia niaraka izay androany dia andeha hizara le izy fa enjana be koa le manao tenisy tontolo andro. Dia nifandimbiasiko kely izy niaraka tamin'le kapa fa ny kapako tena tsy malama mihitsiny fa le moto no nandona anakarary ao. Dia le moto fotsiny a karma avoadona dia tery aloha tery izy nitsikasana koa. E dia zay zany tsy tadiaviny ianao ry moto fa efa andrikasina kay ianao zany. Dia any izy tsy haiko hoe izy moto iny fa zay fa le moto no efa natolona moa dia ohatr'izay moa anaty zay. Ça va. Fa milamina ny tety Anosy zay, tety Anosy ny niaraka tamin'ny mponina Anosy Zato zay satria zay mponina Anosy Zato a sy ny any Imerintsiatosika sy amin'iny RNA iny. Dia zay no mba niara-dalana tamin-dry zareo sy ny zararano an-dry zareo no nampatonga anay nijery zany. Zay ny tena marina fa tsy naninona. Efa aty amin'ny hôpitaly aho voaray soamantsara, manisy antidouleur. Dia raha mbola misy rahampitso dia raikitra indray fa bedin'ny dadanay a. Mahazo mandeha tsy bedin'ny dadanay. Bedin'ny dadanay. Fa mandeha foana kambony. Fa tsy any zay. Zay. Merci beaucoup anareo ny rarisoa dia merci beaucoup na place. Ah, ny vatana tsy hatreto aloha zany a tsy naninona fa miandry eo amin'ny 6 heures eo raha sanatria ka mandoa ao anaty satria ny somary nitotona mafy ihany, goudron be no nahazo anahy. Dia raha mandoa na fanina dia zay vao ajanona aty fa sous surveillance fotsiny. Fa le batainy Valérie sy Aaron teo a zany a fanina satria somary maherihery kely le choc. Dia ato no tena marary fa tsy dia tena naninona fa tsy le kapa, ny kapako iny tsara mal tsy super adhérent be iny kapako iny. Dia zay manao short fa zay short avy eo mampalezy anay ty hoe mampalezy fa zaho omaly efa mipataloha be a tena omaly ary any no nikolopalopaka be tamin'le pataloha, tsy à l'aise mihitsy fa tamin'le short any à l'aise kokoa fa hitako daholo ny commentaire reny. Dia misaotra betsaka ho an'ireo mirary soa rehetrarehetra satria nisy olona be dia be nandefa firariantsoa rehetrarehetra. Dia zay angambany. Dia misaotra ny GNY tamin'ny fitsinjarana rano sy zavatra kely goûter ho an'ny ankizy Gen Z zay mitolona ho an'ny fahafahana. Dia zay ny tena hoe tsy le resaka mbola misy ny tenena manao fa tenisy tena le kapa no nampalezy anahy kokoa mihoatra le tenisy omaly fa le tenisy tena marary ny tongotra satria za manao faux ongle fa le moto no nandona anahy fa tsy le fa nahavita mihazakazaka tsara zay. Dia zay. Zay ny fanazavana. Zay fanazavana. Efa io anay tantaraina io. Dia tsy manino efa misy antidouleur fa tsy. Sous-sérum kely. Sous-sérum kely. Sous-sérum kely. Injenjera kely. Domdomo moto kely. Maratraratra kely, égratignure kely, petit degré kely. Zay dia. Fontofonto kely ny loha. Fontofonto kely. Traumatisme crânien kelikely. Zay reto mirary soa daholo, misaotra betsaka en tout cas. Dia mandeha foana ity a. Mandeha foana. Tsy mijanona tsika. Bisous. Zay, bye bye. Trop be ry zareo fa nitifira zareo za teo a, dia tena tety amin'ny tena teo akaikiny teo mihitsy. Zay zany zavatra misy aty. Misy olona zany ato a, tsara sitrapo a, nandray anay sy nampiditra anay a, fa tena masiaka be le izy. Trop be. Merci beaucoup. Merci, c'est vraiment gentil. Tena io koa zany efa nitifitra basy izy, tena tsy haiko zany ny anahy, tena mety teo akaiky teo le izy ie, dia tena teo akaiky teo, tena enjana be. Tena zay vao teny hoe andeha hody a, efa navita tolona tsasany any aloha fa bo tsy ok zay ka sarotra be tsy miaina satria za vao avy kohaka. Tena hoe hoan'ny Madagasikara no anaovana an'ity a, fa tena je vous jure, tena ohatran'ny anaty film. Tsy afa-miala intsony. Merci beaucoup. Tena trop be a, tena trop be zareo fa tena ho anareo zay any ambadimbadika any a, mitandremo nareo satria tsy fantatra mihitsy hoe ahoana zany hoe hitifitra ve zareo sa tsy. Zany hoe mila mitandra fitahana zareo, tena fitaka hoany izy, tena fitahana isaky ny coin, ohatra hoe alefa mandeha dia tifiriny, alefa mandeha dia tifiriny. Teo zareo tsy manao intimidation a, fa tonga dia attaqueny ianao dia eo ianao. Dia any zao ny le rivotra tena manaikitra be. Teo akaiky teo le bandy, tonga dia nijery, tonga dia ohatry hoe voatifitra mihitsy. Eh, te ny Dia nijery za teo akaiky teo dia voadona ny teo. Ie, tsy taitra mihitsy izy. Za tsy hitako teo dia pita be za teo. Ay. Izy zany le tompon'ny ato a, tena tsara sitrapo be a, mandray anay, tena tahin'i Jesosy izy. Zay moa zao miafina kely a, fa tena trop be reto le ataony zareo a, tena trop. Tena mila ohatra mila manao cardio, tena mila zay olona mahavita mihazakazaka zany maka aty. Tsika ka nahita ty ndray anao fa tena. Ato aloha zany zay miafina fa tena enjana le nahazo anay teo, tena enjana, tena enjana, fa tsy maintsy hivoaka aty azy rehefa avy eo. Zay tena encerclé, raha zay tena marina, on est encerclé là, de tena tsy hay aloha zay nahazo ny sasany tany hoe nanao, fa zao ny tarihanay tsoka teo a, miafina ty an-tranon'olona. Dobodoboka be foko. Efa trano makasisa foana. Le mikoromaka dia somary. Tena mikoromaka, tena le. Teny tamin'ny ankizy niaraka tamiko zareo hoe tsika mandeha sisiny foana. Le mandeha sisiny. Fa ny anà le gaz nge tena tonga ianao dia nijambena tanteraka, dia sempotra be. Dia tonga ianao dia tsy hitanao intsony izay lalana aleha, dia mandeha amin'izay andehanana fotsiny. Fa toy izany maty any Jesosy. Zay zao io a, eto amin'ny eto Analakely. Io misy drone. Tamin'ny lakamisy zao zay a, teny Antsiadana. Dia tamin'ny sabotsy zay aloha, tamin'ny zoma zay après a, mbola teny amin'ny partie Tsiadana iny foana aloha. Dia sabotsy mbola teny ihany. Dia tamin'ny malatsinainy tsika teny ay teny Ananaka tsika. Non, teny tery ambony andeha hidina Mahamasina tsika omaly. Dia teny Andohalo zay nijery an'ilay izy fa tena tsy tafiditra zay n'aiza n'aiza izay alehanay. Dia androany zay zao tafiditra taty Analakely. Oh, aza mihetsika eto fa misy manaparitaka bomba indray ry zareo any. Miparitaka hono zareo any dia manaparitaka bomba indray ry zareo. Zay no tenen'ilay olona ato. Ie, mi-commence mizarazara be zareo n'aiza n'aiza dia tena mitifitra fa miefina tsara ry reto. Miafina tsara. Zany tena aleo aloha miafina ka. Za mbola misy zazakely any an-trano a. Miandry anao. Dia iny couloir iny fa tsika ange mbola hiakatra amin'iny ino moa? Ambondrona iny avy eo. Non? Qu'est-ce que tu crois ianao tsy hijery ahoana? Aleo aloha hilama fa zareo hono miparitaka be any. Aza mivoaka ao fa mbola mamay be ao. Mody amizay aloha fa zay. Mody amizay hozy izy ny Gen Z. Mody amizay hono izy ny Gen Z. Ia. Zay ny directive an'i zareo. Ndao ary tsika hody e. Eny hoe fa aiza le lalana? Hiakatra dia tsisy alina ve iny tsisy gendarme tsisy. Sûr nareo? Sûr anao a? Ty any tazomy any. Lasa aloha za zay. Tena chaud be hono ato fa aza mivoaka. Aleo aloha zay hody e. Itsy ivelany itsy. Idio tsara aloha. Tapaho aloha dia. Kalo jetika. Matavy kely aloha. Ty entinao reny e. Aleo zay hitondra an'ity. Eto amin'ny tendako eto. Lasa aloha za zay ry zareo a. Andeha hody aloha fa hamonjy zazakely a. Tokantrano ohatran'ny efa. Ahoana ny any? Azo andehanana? Any ambony? Nga? Aiza misy mbola misy koa va io? Ndao any e! Merci beaucoup a. Misaotra betsaka. Manino? Merci. Tena aleo aloha hilamina ka. Ah, misy basy kosa zany e. Ah, basy zany. Non, mampirena aty aloha ka. Aleo hilamina kely Roméo sy Bara, s'il vous plaît. Jereo aloha dia hita eo e, dia atsofy zay. Za zany matahotra ihany ny farany fa mety le masasa ao ihany fa tena rehefa tonga ny fotoana hoe tena tsy masasa intsony aho dia aleo aloha tena tsy masasa. Marina zany le olona tsy manoratra an'le zareo fa reo nampierin'ny olona reo. Fa raha manoratra koa ne mety mitifitra. Ka mitifitra. Ndao any. Midina tsika rehefa tokony hidina. Zany tsy te hiazakazaka e. Kay le ty e, misy raha be io. Miala tsiny aho mampiseho anareo an'ilay izy a. Misy voto eo. Oay zany, henonareo zany. Sûr ve nareo e? Efa hoe any miakatra tonga any ambony any dia mody. Fa azo andehanana any ambony any? Andao! Andao dia tonga dia mody any an-taninandro. Tena azo andehanana ve any ambony any? Tena tsy. Za matahotra anie. Ay, mo. Dia aiza? Miakatra any? Ah, sao dia tsy tokony aty hono io? Sao dia miakatra tohatra any? Lasa aloha. Aiza ihany?